Mbola mametra mpandaniana ny mpanara-baovao amin'ny metotoy ny raharaha-pireneny manoloana ny fametra-pelana na tsy nataon'ny Prime Ministre Jean Ravelonarivo. Mifanindran-dalana amin'izay dia efa mandeha ihany koa ny asa fandresen-dahatra amin'izay mety hisolo an'ny Prime Ministre. Tsy hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ny fanovana olona hitantana amin'ny fireneny raha tsy nirafitra mihitsy no ovainy hoy Lalatiana Ravolomanana androany. Ny tombo 500 ny fanondranana lamba sy akanjo nataon'i Madagasikara hatramin'izao taorian'ny niverenany ny tsenan'ny Agoa. Mirongatra ny vakitrano sy ny fanafihana ao anatin'ny fokontany andavamamba Anjezika, tokantrano 5 no nisy namaky tao anatin'ny 3 andro. Faly mitsidika ny tokantranonao indray ny sampany fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'izao sabotsy alahy izao aterina ary ny araba tokilasy tokovavy. Ny pejin'ny politika no isantarantsika ny vaovao. Mbola mametra-panontaniana ny mpanara-baovao amin'ny metotoy ny raharaha-pireneny manoloana ny fametra-pialanana tsihy nataon'ny Prime Ministre Jean Ravelonarivo. Mifanindran-dalana amin'izay dia efa mandeha ihany koa ny asa fandresen-dahatra amin'izay mety hisolo ny toerany eny Mahazoarivo. Aroary ny fanadihadiana. Efa manomboka amin'ny fivoriana sy ny fifandresen-dahatra amin'izay anolo ny Prime Ministre teo Jean Ravelonarivo amin'izao. Ny maraina teo dia hitatazana teny Tsimbazaza ny olona avy eo avolony fampiresaka tamin'ireo solombavim-bahoaka teny an-toerana. Isan'ny tazana tao Tsimbazaza ny solombavim-bahoaka avy amin'ny antoko tiako Madagasikara, ny antoko miaraka amin'ny président André Rajoelina na ihany koa ny solombavim-bahoaka avy amin'ny antoko ny hery vaovao ho an'ny Madagasikara. Efa misy ihany koa ny anarana arosony avy any avoloha amin'ny toerany Prime Ministre ary mbola miteraka atyhevitra be ny Tsimbazaza. Araka ny andininy 50, ao anatin'ny lalam-panorenana dia ny filoham-pirenena no manendry ny Prime Ministre tolotry ny antoko na vondrona antoko maro an'isa eny Tsimbazaza. Mbola tsy fantatra ihany koa hatreto raha toa ka hiantso fivoriana tsara-potoana ny filoham-pirenena na hanangona ny sonia ny solombavim-bahoaka. Mbola baraingo ihany koa ny mety ataony Jean Ravelonarivo taorian'ny fanambarana nataony omaly fa mihetra-pialana amin'ny fotoana mahamety izany. Raha nanontaniana moa ny antoko HVM makasika amin'ny fanambarana izay nataony Prime Ministre omaly dia nanambara fa raharaha-panjakana no atao. Tsy hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena ny fanovana olona hitantana ny fireneny raha tsy nirafitra mihitsy no ovainy hoy Lalatiana Ravolomanana androany. Ady seza sy tombontsoa no hitantaratra eto amin'ny firenena amin'izao araka ny nambarany hatrany. Miariary ihany koa ny ady eo Mahazoarivo sy avoloha araka ny fanazavany hatrany. Jean Claude Andriamalala eo amin'ny sarin'ny vengarana efitsanona. Za aloha tsy mahafantatra an'izay ady an-trano a ao anatin'ireo samy milaza azo fampitondrantsika ireo. Fa ny fahitako an'ilay izy a dia misy anankiray mandainga aloha farafaratsiny, zany hoe na ny Prime Ministre mandainga fa efa nametra-pialana na ny filoham-pirenena tamin'ny alalan'ny secrétaire généraly'ny fiadidianan'ny repoblika ny mandainga. Fa raha zay noho izy a dia misy mandainga zany a reo mpitondra ny ty Madagasikara ity. Zay ny voalohany. Faharoa, ny zavatra misy ange eto dia ady an-trano, ady seza, ary za mihevitra raha mba fahitako azy dia hoe resaka tombontsoa be io, conflit d'intérêt zay nga manilazako azy a no misy. De valiriana amin'izany tsy misy intérêt supérieur de la nation mihitsy zao zavatra zao a fa tombontsoan'izy menakavy a ny tantana antsika ireo. Zay no mahatonga anay milaza hoe na mahatonga ako milaza hoe na miady izy na mifanongana izy na terena ametraka fa fialana ny Prime Ministre anova olona ny filoham-pirenena de tsy mampiova ny fiainana malagasy zany raha tsy mirafitra mihitsy a no miova. L'olona 700 lany teto Antananarivo no notolorana ny samboadiny androany teny Anosy. Isan'ny andraikitra lehibe sahan'ny loha olona ny fampandrosoana ny fireneny ary mbola anamafy izany izy ireo hoy ny loha olona Bertin Randriamiaingo. Vonina ny anampy sy anolotra ny heviny ihany koa ireo loha olona manoloana ny toetra raha misy eo amin'ny lafin'ny politika amin'izao raha ny fanazavany hatrany. Tatra ny vaovao narindra tiany eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijanona. Efa manomboka tsikelikely amin'izao ny fanolorana ny samboady ho an'ireo loha olona izay lany farany teo. Isan'ny nanombohan'izany ireo olona misa 700 lany teto amin'ny faritra Antananarivo. Manana andraikitra lehibe eto amin'ny firenena ny loha olona ka anao izay antanterahan'izany andraikin'izany izy ireo hoy ny filohany antemeran-dolona.
Vonona ny anolotra sosokevitra ny amin'ny fampandrosoana ny firenena ihany koa izy ireo, hoy ny Loholona Bertin Randriamiaingo izay isan'ireo nisalorina ny samboady androany. Ho anay Loholon'i Madagasikara zany a dia andro lehibe ho anay ny fametrahana samboady androany. Tsisy azo afenina fa olo-kendry tokony hoe ho modely eto amin'ny firenena izany atao hoe Loholona. Noho izany a fanolorana samboady androany zany dia dingany iray ampisehoana ny adidy amana ndraiky samiandrana eto amin'ny firenena mba hanatanteraka izay adidy hiantsoroanay sy miandrinay. Noho izany dia raisina mpifaliana ny andro lehibe androany a ezaka hijery ny fampandrosoana ny faritra na toko Madagasikara mihitsy a satria Loholona Madagasikara. Noho izany dia apetsaka eo amaratsehan'ny atoko hoe ny adidy izay miandrinay a ny ezaka izay ho ataonay fa dingana no ataontsika zany zao a dia manondro izay dia hijery any amin'ny fotony a ny hahafahana mampandrosa ny Madagasikara. Androany no natolotra tamin'ny fomba ofisialy sy ny tolorina samboady ireo Loholona lany teto amin'ny faritra Antananarivo. Tsy mbola voafaritra kosa ny fotoana amin'ny fanterahana ny fisalorina samboady ho an'ireo Loholona hafa izay lany tany amin'ny faritra. Mbola mizay pejy ny politika izay atranjy tsy mbola ofisialy atreto ny fanatanterahana ny fifidianam-paritra amin'ny volana jona ho avy izao raha ny fanazavan'ny CENI. Tsy mbola nisy ny fivoahan'ny didim-pitondranana manamafy ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ny volana jona io hoy ny avy eo anivon'ny CENI. Ireo mpifidy vaventy anefa no mandray anjara ao anatin'ity fifidianam-paritra ity ka tsy hampanansoatra ny CENI ny fikarakarana azy na fohy aza ny fotoana. Nanao fanadihadiana Mikerandrembolilaza sy Ivarasata. Roa volana mialohan'ny fotoana voalaza fa hanatanterahana ny fifidianam-paritra tsy misy ny vaovao na mikasika ny fanomanana na mikasika ny fanatanterahana ity fifidianana ity. Nambarany avy eo anivon'ny CENI fa tsy mitovy tamin'ny an'ny senita ny andraikitra izy ireo. Tamin'ny andron'ny senita izy ireo no mamaritra ny daty ary akatoavin'ny governemanta amin'izao. Amin'izao fotoana izao kosa nefa ny governemanta no manapaka ny daty ary ampiarahany amin'ny fakatoavany ahafahan'ny CENI mikarakara ny fifidianany. Atreto tsy mbola nisy ny fanamafisana amin'ny fomba ofisialy ny fanatanterahana io fifidianana io amin'ny volana jona. Na izany aza nefa tsy mametraka olana amin'ny fanomanana ny CENI na atombotra aza ny fotoana noho ity fifidianam-paritra ity andraisan'ireo mpifidy vaventy anjara. Misy ihany koa nefa ireo andraikitry ny CENI isan-taona tahaka ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy izay efa eo ampamaranana amin'izao fotoana izao. Ny taona 800 sy 2000 kosa no isiny ny fifidianana andraisan'ny mpifidy rehetra anjara izay ny fifidianana filoham-pireneny. Toizantsika eo amin'ny pejin'ny toekarena sehatra afaka manampy amin'ny fampandrosoana ny fambolena araka ny tatitry ny banky iraisam-pireneny. Mbola miompana fotsiny amin'ny fampokarana natao hohanina nefa ireo tantsaha malagasy ka lasa sakana amin'ny fampiroboroboana io sehatry ny fambolena io. Anohanana ny sehatry ny fambolena araka izany no nisian'ny fanohanana ara-bolina mitentina hatrany amin'ny 350 tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Mampitina Andriambolola sy Omegarana Evjaona. Mamokatra ivelomana izay no ataon'ny ankamaroany ireo tantsaha malagasy amin'izao fotoana izao. Natao ivelomana fotsiny ireo vokatra ka tsy misy fiatraikany akory amin'ny fidiram-bolan'ireo tantsaha. Io no anisan'ny antony tsy mahafoana ny fahasahirana eo amin'ireo tantsaha malagasy hoy ny banky iraisam-pirenena. Manana ny enti mamokatra sy mampiroborobo ny sehatry ny fambolena tsara nefa i Madagasikara amin'ny fananany velaran-tany midadasika sy toetany mety amin'ireo karazana fambolena. Tafiditra anatin'ireo sehatra toanan'ny banky iraisam-pirenena ny fambolena sy ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra anisan'izany hitetika asa fanatsarana ny vokatra sy ny fiarovana ny fananan-tany. Ny toanana amin'io tsy ny tantsaha madinika ihany fa ny atao hoe ny opérateur lehibe investisseur amina sehatry ny famokarana dia toanany ihany koa amin'ny fomba mivantana na tsy mivantana. Ohatra ny secteur foncier zao voalaza monsieur le ministre ny finance teo a tokony misy amboarina kely ao amin'ny resaka foncier mba hahafahan'ny investisseur avy any ivelany manana accès moramora kokoa amin'ny tany azo amokarana eto Madagasikara.
Mahatratratra ny amin'ny 350 tapitrisa dolara na manodidina ny 100,000 lavitrisa ariary ny tetibolana tokana ho an'ny tetitetika city izay fantoka amin'ny tontolo ambanivohitra. Notanterana omaly ny fanaovan-tsy ny fankatoavan'ny fampindramam-bola avy any banky iray isam-pirenena sy ny fanjakana malagasy io. Ny tombo 500 ny fanondranana lamba sy akanjo nataon'i Madagasikara hatramin'izao taorian'ny iverenan'ny tsenan'ny Agoa nanampy amin'ny fahafahana manondrana ireo vokatra malagasy fotsiny ny fisokafan'ny Agoa indray satria efa maro ireo tsena misokatra ho an'i Madagasikara hoy ny vondrin'ny orinasa Afakab na ny GEFP. Anisan'ireo firenena mandray ny lamba sy akanjo vita eto Madagasikara ihany koa i Afrika Atsimo, i Chine ary Australia. Mamitina Andrembolola sy Omega Nevson. Efa manomboka miarina ny sehatry ny famokarana lamba eto Madagasikara efa nandalo krizy goavana izany tao anatin'ny 5 taona. Nandritra ny krizy tany amin'ireo firenena ankoatra ny Amerika no nandrana ny ireo vokatra lamba. Nanampy fotsiny amin'ny fampiroboroboana ny fanondranana arak'izany ny fiverenan'i Madagasikara indray ao anatin'ny tsenan'ny Agoa. Nahitana fitombony mantsy ny fanondranana lamba sy akanjo nataon'i Madagasikara raha ho an'ny taona 1950 lasa teo iny fotsiny. Raha hoarina tamin'ny taona 1940 taona 1940 miakatra anoe eo anelanelan'ny valoka hatramin'ny 100,000 ny tany ny entana nalefa zany noho ny tamin'ny taona lastika ny tombo zany na ny orinasa na natsangana na ny vokatra nalefa. Agoa koa moa zany efatsika raha tsika mahafantatra fa tamin'ny herintaona no mahazo sika mandefa entana 100 andro 100 taona indray zafady 100 taona indray an hatramin'ny taona 1950 makany États-Unis nazana zany efa mieritreritra ihany an ny tia izay amin'ny sehatra misy anay ity hoe ahoana ny fomba hiara-miasa amin'izareo amerikanina rehefa tapitra Agoa io. Azo ataony mampiroborobo ny sehatry ny famokarana lamba hoihatrany GFP. Misy anefa ireo fepetra tsy maintsy apetraka ny fanjakana ampirisiana ny fampiasam-bola. Ny fepetra aloha ny hitanay hoe raha ohatra na etandreny vohatra fotsiny ary ohatra ny raisinay hoe tsara zany a ampitomboana misimisy kokoa ny toerana azo anorenana orinasa ary le toerana io zany a toerana misy jiro ampy ilain'ny orinasa iodinana fa misy toerana misy jiro andro fa tsy ampy an le ataoko hoe kapasite ilatra satria mila jiro misimisy kokoa zany raha orinasa mihoatra ny hoe trano forena hoe usage habitation dia eo koa zany an accessibilité tiana tenareo resaka infrastructure toerana mba moramora kokoa iasana izy an moramora kokoa andefasana entana sy ampidirana entana koa ho anatin'izay ary tsy lavitra ny biraom-panjakana indrindraindrindra tsy lavitra ny zareo any amin'ny ampo sy ny karazany hoe mba akaiky an'izay. Eo koa zany a resaka sécurité fandriam-pahalemana. Hatramin'ny iverenan'i Madagasikara indray ao anatin'ny tsenany Agoa dia misy 300 ireo fahazon-dalana na visa Agoa nivoaka efa mihamaro ihany koa ireo asan'ny forona tao anatin'izany. Manankarena amin'ny lafiny rehetra ny faritra Sofia saingy tsy voatrandraka hoy ireo mponina avy any an-toerana. Mila entanina ny mponina hitrandraka izany araka ny fanazavana voaray. Anatsara ny faripiainan' ny mponina any an-toerana sady hampiakatra ny arikareny eto amin'ny firenena nefa ny fitrandrahana ireo harena voajanahary misy any amin'ny faritra Sofia ireo raha ny fanazavana ireo mponina atrandy. Jean-Claude Andriamalala sy Omegara Naivjaona. Manankarena hazandrano fampilena fiompiana ary arena voajanahary ny faritra Sofia hoy ny mponina. Betsaka ihany koa ireo toerana tsy fantatra mpizahatany nefa azo diana tsara sy mahaliana any Sofia raha ny fanazavana. Hitondra fampandrosoana ho an'ny faritra Sofia sy ho an'ny firenena nefa ny fahaizana mitrandraka ireo harenireo. Na miresaka hazandrano zany na ny jono a na ny fambolena zany satria manana tany midadasika ny faritra Sofia iny na amin'ny fiompiana dia malaza amin'ny fananan'ireo omby sy ny biby fiompy maro isan-karazany ny faritra Sofia. Tsy latsa-danja amin'izany a ny resaka fizahan-tany
na ni resaka tourisme na atram production d'énergie aza dia manana an'izany ny faritra Sofia any raha tsy laza ny rano any amin'ny faritry Manitsara any izay tokony afana mamokatra énergie reo zany sehatra asa maro azo iasana izay retraretra izay izay sehatra retraretra izay dia sehatra afantsika miasa fa ny ao anatin'izay retraretra izay dia ho atsaraina ny fomba fiasa ary amafisina mba anana hery kokoa ary ivelatra amin'ny partenaire maro isan-karazany no entina anatanterahana an'izay vinavina nasa retraretra izay na ny fanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety tetsy amin'ny tranomboky pirenena nosy androany ny fikambanana tsy miankiny iray any Sofia amin'ny tetika sapampandrosoana iny faritra iny. Vaovao samihafa famirongatra ny vakitrano sy ny fanafihana ao anatin'ny fokontanina andavamamba anjezika hatramin'ny fiandohan'ny ity herinandro ity. Tokantrano sivy no nisy namaky tao anatin'ny telo andro. Tsy mifidy alainareo mpangalatra ary mianika hatrany andavarangana. Tsy matahotra ihany koa ny sasany amin'ireo mpandroba na dia efa miantso vonjeo aza ny tompon'ny trano tafiana izy ireo. Miantso amin'ny sin'ny fisafoana sy fiambenana ataon'ny mpitandro ny filaminana ny mponina ao andavambava anjezika manoloana ireo tsy fandriam-pahalemana miseho ireo. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny arifidirakotomanalina. Matahotra ny hijanonao an-trano ny mponina ao amin'ny fokontany andavamamba anjezika hatramin'ny fiantohan'ity herinandro ity. Mirongatra tanteraka mantsy ny vakitrano sy ny alabotry ao an-toerana. Trano telo ao amin'ny fokontany ity no vaky tao anatin'ny telo andro. Tamin'ity herinandro ity tao anatin'ny telo andro dia faraparasiny ny telo isan'andro. Tena tsy hoe faraparasy fizay misy moa. Misy karazany roa izy, misy manapaka savily fa misy spesialista le mianika eny andavaranga. Matoa izy andreo samy mamaky tra mitondra fitaovam-piadiana. Fa ianao raha vao migodigodina fotsiny reny dia izy ny lasa mitsoaka aloha. Fa fafantatra aloha lisany hoe telo izy. Makaty amin'ny tany ray a alehany amin'ny toerakafa tsy manitsy fantatra satria misesisesy be le izy zany eo anatin'ny adiny ray a ny trano telo ny reportatra. Tsy matory mandramaraina mihitsy ireo mponina noho ny fianaka ny tsy fandriam-pahalemana eny an-toerana. Mivondrona ihany koa ny mponina amin'ny alina mba hahafahana mampivondrona hery anenjehan'ireo mpanao ratsy. Tena isakalina zany aty aminay tena tsy milamina foana mihitsy ny fa eo ny alabotry a dia misy koa ny tena misy manafika mihitsy ny zany. Presque zay ety amin'ity karti anay rehetrarehetra ity zany a dia isan'andro misy misikotra. Misy mangalatra ny alabotry zany efa isamila ho isan'andro mihitsiny zany ety amin'ny kartie misy anay ety ankoatran'ilay manafika. Tena alina sao zay a tamin'ny ray nanomboka taitra dia amin'nyroa sasany amin'ny telo zay vao nisaraka teo zany izay fokon'olona manodidididina kely eto a amin'ny telo sasany amin'ny telo vao nisaraka teo dia izay vao niverina natory indray nefa nitanao fa tsy maintsy mamonjy ny asa fivelomana indray rehefa maraina ny andro. Mbola mafisin'ireo voaroba fa tsy matahotra ary tsy mitsoaka ny sasany amin'ireo mpangalatra na dia efa mitabataba sy miantso vonjy aza ny tompon-trano. Manao antso amin'ny fanamafisina ny fitandroana amin'ny filaminana sy ny sin'ny fisafoana amin'ny alina ny andavamamba anjezika moa ireo mponina. Nasiana mpanadio fanampiny isan-kariva eny amin'ny tsena nanosibe taorian' ny fandalovan'ny ben'ny tanàna teny atoerana tapa-bolana lasa lasan'ireo isan'andro araka izany amin'izao fotoana izao ny fanadiovana ny tsena nanosibe. Mpanadio fanampiny misa fito no miasa eny an-tsena akoatra ireo 15 efa perinasa hatramin'izay. Efa misy ny lamina napetraka ny kaominina Antananarivo renivohitra sy ny mpitantana ny tsena amin'ny fandrindrana ny faladiovana manomboka izao hoy ny lehibe ny tsena nanosibe. Fanadihadiana mampitiana Andriambolola sy Omegalana Efijanona. Olana ara-pitantanana no nitarika ny falotoan'ny tsena nanosibe hatramin'izay. Samy manana ny rafitra baiko azy ireo mpiasa ny tsena rehetra ka tsy nisiny ny firindrana amin'ny fomba fanadiovana ho ny lehibe ny tsena. Tsy ny lehibe ny tsena ohatra no mbaiko ireo mpanadio ka tsy nahafanina metraka lamina amin'ny fanatanterana ny fanadiovana ao anatin'ny tsena. Vokany feno loto ary ny vangogo ny fako tamin'ny faritry ny tsena. Nasipana voazana arak'izany ny fametrahan'ireo rafitra samihafa eo anivon-tsena ireo taoriany sy ny fanadiovana faobe ny tsena nanosibe tapa-bolana lasa izay. Tsena nanosibe manokana zany dia manana mpamafa eo amin'ny 15 eo. Fa na izany ary raha ny fivelaran-tsena ny jerena dia tsy ampy io isana mpamafa io fa nanampy izay a mpamafa anakifito dia manomboka miasa alina zany zay, izany hoe amin'ny arivo izay no
manao retos moa filaza azy. Io moa zany rafitra atao anatin'ny kommune izy io e, fa eo andalam-panamboarana izahay, zany hoe efa manomboka mamerina ny rafitra teo aloha zany ny fiadidianan'ny tanàna, dia ny fibaikoana ny mpamafa sy ny mpanadio rehetra atao anatin'ny tsena, dia famatsiana fitaovana ihany koa zany no vaaolana nandesana tamin'ny tompona andraikitra. Entitra ihany koa ny fanaramaso atao amin'ireo mpivarotra sy ny eo anatin'ny tsena manomboka izao. Ny fiadidianan-tsena dia manentana mpivarotra rehetra mba hitan'ireo fahadiovana araka ny andininy fa 5 amby 20 sy fa 5 amby 20 amin'ny lalàna amin'ny fihentsena, dia mila mpivarotra zany manadio ny tandrify azy. Mila ihany koa izy ireo manana kifafa ray a sy sobika ray a. Mahatratratra any amin'ny fiarabe 2 isan'andro farafahakely ny faky mivoaka eo amin'ny tsena nanosobe. Mbola eny amin'ny manodidina na nanosobe eny an-trany, afaka ampiasain'ny mpandeha tongotra manomboka amin'ny herinandro avy io ny tetezana fiampitana eo amanoloanan'ny tsena nanosobe. Efa manomboka ny fanarenana ny tetezana ho an'ny mpandeha tongotra eo amin'ny ity tsena ity. Nitetina valitapitrisa ariary ny saran'ny fanamboarana ary tamin'ny alalan'ny tsipaipaika nandraisan'ny mpivarotra eny an-toerana anjara nahafahana nanatanteraka ny asa fanamboarana. Ivarasata. Efa nandritra ny taona maro no potika tsy azo nandehanina intsony ny tetezana natao hiampitany ny mpandeha tongotra eny amin'ny tsena nanosobe. Nisy nangalatra avokoa ny azo natao andehanana sy ny sasany tamin'ireo vy natao arifanina teny an-toerana. Ho famerenana amin'ny laon ny tetezana sy tsinjovana ny mpandeha tongotra, efa manomboka amin'izao ny fanarenana ity tetezana ity. Indrindra ny antony anaovana an'ity tetezana ity a, mba hialana amin'ny accident loza zay mety mitranga tantanana be, sady amin'ny lafiny ndraiky koa mba endrika ny tanàna izy. Manodidina ny valitapitrisa ariary ny saran'ny fanamboarana ary tsipaipaika nandraisan'ny mpivarotra anjara no nahafahana nahazo ny tetibolina. Afaka ampiasaina manomboka amin'ny herinandro ity tetezana ity. Isy ihany koa ny mpanaramaso apetraka eny an-toerana isorohana amin'ny tsiverenany ny fangalarana ireo azo sy vy indray. Fa tsy vaaolana ny fidinana an-dalambe sy ny fanakanan-dalana hoy ny Croix manoloana ny fitokonana nataon'ny mpianatra omaly teny Ambohipotendy. Tokony hisy hatrany ny fampiresahana eo amin'ny mpianatra sy ny tompona andraikitra hoy izy ireo. Efa nakavady tany ny Croix amin'ny fandravana trano hoy hatrany ity sampatra raha ity. Jean-Claude Andriamalala sy Omegalana Evjaona. Efa hatramin'ny taona 5 sy 2 arivo no nisy nanorina trano tsara-dalàna ny tanin'ny oniversite an'Ankatso hoy ny filoha lefitry ny oniversite. Efa nisy anefa nidingana ara-panjakana nanenjehana amin'ny fanondrena ireo trano tsara-dalàna ireo araka ny nambarany. Mbola andrasana kosa no vita nidingana rehetra efa natomboka vao hiroso amin'ny fandravana izy ireo. Gaga zany izay nahitan'ilay izy a, dia misy moa ny procedure tsy maintsy arahana, dia nakahoisen'ny oniversite Antananarivo a tapitsa tamin'ny zoma tamin'ny lakamisy le tsy maintsy misy 48 heures moa ianao efa makuse zany zay vao maka ordonnance azahoany gendarmerie zany manao ny intervention, de eo zao zany zay amin'izao fotoana zao. Tsara marina koa zany a fa io olona zay tsy fantatsy aloha izy fa olona any an-anina any a zay manana fahasahiana amin'izao fotoana izao manorona atao anatin'ny tany oniversite Antananarivo, zay teneniko aminareo hoe ao anatin'ny 3 andro izy weekend mahavita tambohatra any amin'ny 100 metres. Nanambara ny teleteknika ny rano avy amin'ny JIRAMA mikasika ny olan'ny rano eny Ankatso efa andalina amin'izao ny fanarenina fotodrafitrasa mba hifanaraka amin'ny fidanga amin'ny filan'ny mpianatra. Ny antso ny mpianatra ifampiresaka amin'ny tompona andraikitra ny tompona andraikitra iny Ankatso raha toa ka misy ny olana manohitra ny fihetsiky ny mpianatra sasany amin'ny fidinina an-dalambe izy ireo. Fiofanana atao maikamaika trandy hatramin'izay no nomena ireo mpampianatra teo anivon'ny INFP tsy nisy vokany mivaingana ho an'ny kalitaon'ny fampianarana araka izany ny sasatsasany amin'ireo fiofanana nomena ireo. Anatsarana ny kalitaon'ny fiofanana nampidirina eo anivon'ny INFP ny paikady manokana ahafahana mamaritra ireo filahana fototra amin'ny fampianarana. Mamitiana Andriambolola sy Omegalana Evjaona no mitatitra ny Antsipirihana izay.
Efa betsaka ireo karazana fampiofanana nomeny NFP ireo mpampianatra nasana sehatra maro araka ny fanazavana. Misy ampanta amin'ireny fiofanana ireny anefa no tsy nisy fiatraikany amin'ny kalitaon'ny fampianarana akorana tsy nilaina mihitsy teo amin'ny sehampanabeazana amin'ny ankapobeny. Olana hoy ny NFP nitsivisiny drafitra mazava amin'ny fomba fampiofanana sy nafana ny safidy ireo fiofanana mifanaraka amin'ny filanina antona metrahana ny paika manokana momba ny fampiofanana. Anampy be dia be mihitsy an'ireo mpampianatra amin'ny fametrahana ny formation ary anampy ihany koa izany ny fandrindrana ny asa rehetra atao momba ny fampiofanana indrindraindrindra. Izay zavatra izay izany izay tsy dia tena mbola nampiasaina loatra teto Madagasikara. Izay izany mahatonga an'ilay izy hoe novoizina sy notrandrahana mba hahafahan'ny tsirairay manana ny traikefa mametraka fampiofanana araka ny tokony ho izy. Nisy ny fanadihadiana manokana nafanana maoka io paikio hatra ny NFP. Anisan'ireo manoana ny fampidirana izany ao anatin'ny rafim-piofanana ny amin'ity fitoeram-pampiofanana mpampianatra ity ny vondrona eropeana sy ny PASOBA. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena efa miverina indray amin'izao ny fanazaran-tena ho an'ireo mpanao gazety vehivavy milalao basikety rehefa niady tao anatin'ny fotoana vitsy. Lalao tanterahana any Antsirabe amin'ny voalohan'ny volana Mai izao no hanokafana ny taom-pilalaovana ho an'ny ekipa. Afaka mandray anjara amin'ireo fifaninanana samihafa amin'ity taranja ity ny ekipan'ny mpanao gazety milalao basikety. Mampitiny Andriambololo eo amin'ny sarin' eo mikarana izany. No atsaraina ny fomba fanazaran-tena ho an'ny mpanao gazety vehivavy milalao basikety. Efa saika hita avokoa ireo lesoko amin'ny ekipa taorian'ny lalao ara-piralahiana natrehan'ny ekipa ambolana maro izay no hamafisina ny lafin'ny teknika ary nampiana ny avon'ny kalitao ny fanazaran-tena. Efa miverina milohany ny araka izany manomboka izao isaky ny sabotsy ny fanazaran-tena. Araka izao efa hitantsika anazy izao moa izany dia efa misokatra ny taopy mpilalaovana ho an'ny taona 1950 ho an'ny jobana ny jornalista basketeuse izay mivondrina ao anatin'ilay hoe vehivavy mpanao gazety milalao baskety. Maromaro moa izany izao ny hoe lalao atrehana amin'ity taona ity ary saika hoe hivelana Antananarivo avokoa izy ireny. Ny farany akaiky indrindra izao dia ny any Antsirabe amin'ny fiandohany ny volana Mai iny. Ka eto moa izany izay dia manentana trany efa misy any moa izany izao ny mpikambana no efa tonga fa mbola misy ireo mbola tsy tonga fa entanina izany mba ho avintsika ny toerana tsy miova anaovana ny fanazaran-tena isaky ny asabotsy miora ihany koa dia tsy miova. Mahakasika an'izaylay hoe dianay moa izany ho any amin'ny faritra izay izay matetika nasaina moa izany izay ny tena marina kokoa ho amin'ireny hoe fiatrehana lalao ireny ka isaoranay manokana eto izany ny mpikarakara izay miantso anay ary antenaina fa maro izay ley hoe lalao atrehana ivelan'ny faritra amin'ity taona 1950 ity. Ao anatin'ny fanomanana fandraisina anjara amin'ny hetsika ara-panatanjahantena ho tanterahana Antsirabe ny ekipa ny mpanao gazety vehivavy milalao basikety amin'izao fotoana izao. Ity no faninanina voalohany ivelan'ny renivohitra andraisan'izy ireo anjara. Mitoy isaky ny sabotsy maraina ny fanazaran-tena ho an'ny ekipa mpanao gazety vehivavy milalao basikety. Efa maro amin'izao ireo vehivavy mpanao gazety liana amin'ity taranjam-panatanjahantena ity. Misokatra amin'ny fandraisana anjara amin'ireo karazana hetsika samihafa ny ekipa ho hiatrany izy ireo. Nitondra fanampiana mitetina 20,000 tapitrisa ariary ho an'ny mponina tratran'ny kery any Atsimo ny fikambanan'ny tanora avy amin'ny Kojà, Azoi ary Simao Toliary. Mponina Anarivo ny tena sahirana vokatry ny haitany any amin'ny distrikan'ny Belo sy Tsiombe no notolorana sakafo sy nahazo fitsaboana maimaimpona ihany koa. Ireo tanora avy amin'ny fikambanana mihitsy no nidina hifotony ny tety sy ny zara ireo fanampiana ireo. TV Plus Toliary. Ary rivogony, voamaina, savony, menaka ary fanafody sy kojakoja maro samihafa no nanampian'izy ireo ny mponina tratrin'ny kery any Atsimo. Akoatra ireo fanampiana ara-sakafo dia nisany koa ny mpitsabo vahiny avy any ivelany nentin'izy ireo mba hizasy hitsabo ireo mponina nandalovan'izy ireo. Na dia teo aza ny alaviran'ny toerana sy ny aratsiny lalana dia tsy nahasakana ireo tanora Kojà, Azoi sy Sima Itotoliara amonjy ny mpiarabelona aminy. Fokontany raika amin'ny 50 ao amin'ny komina Anjapaly, distrikan'ny Tsiombe no nisantarana ny fizarana ireo fanampiana. Velom-pisaorana ireo mponina izay mianjato fahasahiranana lalina tokoa. Faly! Faly zahay!
manandray manandreny miatra soka efa voasa hainany zao mba ho avy tiranorana hanjakaity famolea atoika mba magnavotsanay nareo mamonjy amy laharam-pamehana hinany zao dotiny maro to koraza ty fiaignantegna fa nahasakafo Ny tuto amin'ny komina Fokap ny fizaran'ireo tanora koja azo hery sy masakafo ho an'ireo tratran'ny kere. Notolorana vary 50 gony sy lojo 20 gony ihany koa ny fikambanan'ny masera anankiray ao amin'ny distrika Antsiombe izay anisan'ny manam-piaratsakafo ireo sahirana any an-toerana. Mbola tonga nijery ireo marary sahirana tao amin'ny hôpitaly Ejeda ihany koa ireo tanora koja azo hi sima ary nanolotra vary iray gony tsirairay ireo marary. Tsy disonjara tamin'ny fanampiana ihany koa ireo fokontany tena sahirana mafy teny amin'ny lalam-pirenena fahafolo nandalovan'izy ireo. Anisan'izany ny fokontany ao amin'ny distrika ny Belo. Dia eto izay zao, eto Behaitry, eto koa misy fizarana taonay de mbola tsy tampotra eto izy io fa mbola itohy jusqu'à ny a Betiopy Behaitry de ho hitanay eo zany ny faranany zany mety jusqu'à 2 liara zany. Any amin'ny toerana antsoina hoe Mamory Arivo ao amin'ny distrika ny Talatan'ny Volonondry no hitondran'ny fandarana ny aty aminay atsika amin'izao alina izao. Ny tena kosa mametraka ny veloma ho mandra-piona indray mandra-pitafaritra.